Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Ringam-pitia. Tantara nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'i Ainasoa, Ihary, Tovo, niaraka tamin'i Kaina, Lova, ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Vetivety foana dia ho hitako 'lay tanàna soa tiako ery. Dia nilaozan-dry ve ankizy ary miangaly? Iza intsony mba hitarainako? Iza intsony kiny hanoro ahy lalana tsara tokony halehako? Miangaly aho. Dada sy Neny efa tsisy eto intsony dia Izao koa ity ndry lasa lasa ve akia ndry ry zoky tiako a! Aza manaky fa tezaiko tsara mity kely a! Le zaza Zaza tsy manan-tsiny kely. Oka re zay ry Mialy a! Efa sambatra izy e! Efa vita ny adiny teto an-tany rehetra a! Mafy loatra izao ry bebe a! Mafy e! Tena tsy zakako intsony! Tena tsy zakako! Andriamanitra anaka tsy mampitondra ireto zaka izany fa matoa izao miseho amin'ny fiainantsika dia zay aloha ny lahatra e! Tiako anie io zokiko io ry bebe e! Tena tiako! Sady tena tiako. Aok'izay kely Mialy a! Vao mainka mankarary ny foko ny mahita an-dry mitomany ohatran'izao. Tena vady hendry sy be fitiavana tokoa Ramiangaly saingy tsy anjaranay mihitsy ny hiaraka mandrakizay e! Oka re zay ry Tovo a! Mahereza anaka fa zay no lahatra e! Eh, aok'izay ry zareo a! Aleo mba handray am-piadanana amin'izay ny maty e! Efa vita ny hazakazany teto an-tany. Dia manao azafady aminareo rehetra aloha aho fa vita izay ny fanaovam-beloma. Fa ho fonosika amin'izay ny razana. Miangaly a! Moramora ihany, moramora ihany hoa. Eh, iray volana androany sahady izay no nahalasa an'i Miangaly. Tena banga be ny fiainako tsisy azy. Vao tsy afaka akory ny alaheloko azy tamin'izy lasa nanambady iny dia izao tsy afaky ny hahita azy intsony indray aho. Ity kely ity tsy mahalala inoninona akory izay zava-misy. Miaraka mipetraka amin'ny Tovo sy ny dadany ato izahay sy Bebe fa nifanaraka izay tsinona hoe mba hiditra hianatra mitia vao mandeha izay. Humm! Aleo aloha hatory fa mbola be no heverina ho an'ny rahampitso ka. Efa mba vita koa ity ny boky fa jeren'ny encadreur sisa. Izay sy izay ry dada ny faniriako a! Efa ho herintaona mahery teo izay no nahalasa an'i Miangaly mantsy. Raha za manokana aloha ry Tovo ohatran'ny tsy hitako izay maharatsy an'izany a! Sady ny vadin-jokiko koa anie kilolohan-jandry e! Tena matotra anie dada izany teneniko izany fa toa ohatran'ny ihomehezanareo fotsiny e! Resaho izy lesy a! Tsy hitako izay mampisalasala an'lah amin'izany. Eny e! Tsy maintsy hoe ho resahako ihany anie izy e! Fa mba tiako ho fantatr'i dada fotsiny ny faniriako. Na izany aza manahy ihany aho hoe sao dia mba misy olona miaraka aminy any sy ny sisa e! Tsy elah ve lesy hivaky loha an'izany a! Veleso ny vy dia mbola mamay e! Zany? Hum. Sady tsy misy vavy hahavita ny vitan'i Mialy nge e! Na amin'ity izany aloha tsy ohatran'ny tsy mahita aloha e! Tena tiany nge ary karakarainy tsara iny zanak'ialahy iny e! Ka izany rehetra rehetra izany nge ry dada no mandresy lahatra aminazy daholo e! Eny e, fa mialohan'ny hiresahan'lah aminy aloha dia aleo miresaka amin'i Bebe ihany fa izy koa mety manana ny heviny an! Dia tsy haninona amin'izany ve bebe io ry dada? Aa tsy zarany aza avela izy. Zany? Resao aloha izy a! Enga anie e! Resao ihany aloha izy. Dia aty aza manahy be loatra e! Lehilahy lesy ialahy ry Tovo a! Aza dia kanosa velona ohatrin'io a! Humm, marina izany e! Ary andao hidina amin'izay aloha fa sasa-miandry izay zareo ao ambany ao miandry antsika hisakafo ko! Dia manahoana akia ny ao aminareo ao izao a? Ao akia, milamina ao. Milamina ohatran'ny isan'andro ihany e! Hum! Ary mba ahoana tokoa ho'a akia Tovo iny e? Hum! Ahoana amin'ny ahoana moa no tian-dry tenenina? Tsy efa manana sipa ve akia iny amin'izao? Dia asa akia! Aiza moa no halalako an'izay fiainany manokana any e? Aza mody gisa eo ndry e! Sa. Sa maninona indray? Ndry koa toa ohatran'ny lasa kizitina izany vao miresaka momba an'i Tovo a! Ndry koa izany tsy azoko mihitsy e! Tsy izay tian-dry tenenina moa tenenina fa eo no miolakolaka eo. Ka mialohan'ny hitenenako an'izay tiako ho tenenina ary aloha dia valio ity fanontaniako ity e! Humm! Apetraho ny fanontanian-dry fa mihaino aho e! Ndry ve tia an'i Tovo? Maninona tsara hoe ki ry Maria a! Efa zany direct be zany ve dia mbola mila averina ndray e! Mba tsy nampoiziko ndray ki le fanontanian-dry ka! Ka valio malaky ary fa ndry koa aza no tena manodinkodin-dresaka be eo ko! Inona koa ary any tian'ity Maria ty hatongavana e? Hum! Manaiky matoa tsy miteny eo! Tsia ny valiny akia! Hum! Tiako amin'ny maha zaodahako azy Tovo fa tsy tiako hoe ho lasa olon-tiako velively. Mazava angamba izay a! Tena marina? Efa hoe izay ko mbola inona ny valiny hafa tedavin-dry eo e! Ka ohatran'ny nisalasala be mantsy ndry teo vao namaliko. Aleoko anontaniana tsara ihany. Fa ataon-dry inona anefa aloha izany e! Ka tiako akia Tovo a! Tena mba ela koa Jimmy izany ka! Efa amin'ny telo izao nefa tamin'ny roa ny fotoananay. Oay, iny kosa fa niantso. Allô? Azafady kay fa tena tsy afaka amin'ilay fotoanantsika aho fa voahiraka an'i dada tampoka. Nasainy ho any Tana za dia efa ety amin'ny stationnement e. Andray kosa lesy. Dia efa antsasak'adiny aty aoriana ny fotoana ve lesy vao miteny elah? Za sasatry ny niandry fotsiny teto o! Azafady moa ki piso a! Ao fa hitondrako voandalana tsara be ndry a! Zany a! Rehefa miverina aho dia hitondrako ndry. Eny ndray ara ko! Zay fa babay ndry e! Bisous! Soava aty ary e! Bisous! Shh! Zay mihitsy ilay tsy tiako amin'ny ataon'iny Jimmy iny ka! Tsy matotra mihitsy! Aleo rangahy hody aloha hamonjy amin'ity izany a! Izy bebe irery no ao an-trano ao ko! Dia izay ry bebe a! Tena miala tsiny aloha raha ny miresaka an'izany aminao fa. Ianao izao no olon-dehibe ato an-trano mety hoe manana hevitra tsara ho atoro ahy. Ka tsy hitako be ny any anaka izay ho lazaina ko. Fa ahoana? Raha za manokana aloha tsy manan'olana raha hoe ny hitambaranareo mihoatra fa fotsiny hoe Mialy ve mety hitovy eritreritra aminao? Hanao ahoana koa no fandraisany an'izany? Hanao ahoana ny fandraisanareo avy eo raha sanatria tsy mitovy hevitra aminao izy sy ny sisa sy ny sisa Ka re e! zany anie hoa ry bebe no ilako hevitra aminao e! Inona no tokony hataoko? Ka raha za aloha anaka no teo amin'ny toeranao dia mbola tsy mandroso izany hevitra izany aminy aho fa diniho tsara aloha dia araho maso ny fihetsiny rehetra raha manam-pitiavana anao izy ko! Zany? Sao mantsy sanatria efa misy olona miaraka aminy any dia mety hanimba ny fihavanana raha raha aborakao aminy izany nefa tsy ho raikitra akory ny anareo roa. Marina izany e! Misaotra betsaka bebe fa tena marina daholo mihitsy izany voalazanao izany a! Fa hono hoa, bebe tokoa ve izany tsy mba manana olana raha ohatra ka hoe tanteraka tokoa nefa ny aminay sy Mialy izany e? Edrey tsy manan'olana aho anaka fa tso-drano aza no omeko anareo dia ny mba hahasambatra anareo ao an-tokantranonareo ao raha ohatra ka. Tena misaotra betsaka bebe fa tena misy ho sainina tsara izay resaka niresahantsika mianaka teto izay a! Mialy ngamba izany tonga izany a! Ay efa ato Tovo? Ee. Eny rehetra, ny ravalohono izy ko. Fa aiza tokoa moa Mitia izao e? Ao an'efitrano ao izy ka mijery dessin animé ao izy. Ay! Ndeha hanao rano hampandroana azy aho izany aloha fa alina eto ihany ny andro ko. Ndana rehetra izy mba ampio hikarakara an'izao zaza izao ry Tovo a! Fa zaza iaraha-manana ihany anie io e! Aok'izao ka mitovy fa bebe koa izany e! Aa tena marina izany tenin'i bebe izany ka! Sady samy reraka zao ihany ve tsika de ho ariako amin-dry irery kosa Mitia e! Aa dia enao ihany io ko! Aleo lesy ny ahy mba ampiako pex kely iray aloha a! Ao e! Ao ampio raha zay no tian-dry e! Zay ny commande-nay ary e! Sady manaova voky sy afa-po tsara ndry fa sao tsy hahavita inon'inona eo an! Zay indray elah! Fa inona marina ho'a ny itiavan'lah an'i Mikala miala iny e! Zay indray ndry a! Aleo aloha mialo an fa tsika sy ndry zao no eto e! Ka tokony za hatramin'ny voalohany niaraka tamin'lah fa tsy nikala mihanahana be io ka. Shh! Ka raha hitako mialoha le ndry dia ndry mihitsy no kotiko fa za aza tonga dia tara be vao nahita andry voalohany ko! Le ndry ni-presenter ny tamiko iny. Zany an! Izy izay any mieritreritra hoe lasa any Tanà elah. Nesona mihitsy kalako. Hitako. Ao fa tsy hatakaloko an-dry izany ki iny an. Any? Fa izy fotsiny aloha angamba no mety hoe alaiko vady e. Fa ny antsika mitovy foana an. Aiza kosa e! Fa iny e! Za aloha tsy te hanambady izany koa e! Iny e! Misy bandy kendreko izay ihany any fa tiako atao vadiko fotsiny izy fa ny revy rehetra aloha tsisy mahatoraka an'i Jimmy izany e! Zay mihitsy le tsy afozako an-dry ity ry Maria manjakeliko a! Ayy! Salama daholo ve nareo e? Salama dadabe Amity a! Ie salama. Haingana ianao dada fa zay sy Mialy nge efa nahalany e! Efa handeha mihitsy izao ko! Mitia koa maika ho entina any amin'ny crèche mantsy. Aa aza dodosanareo mihitsy aloha ka! Mahazo mandeha nareo fa za nge mbola mety afaka adiny iray vao hivoaka any e! Aa ny miadana re ry dadan'i Tovo fa za manokana aloha mbola tsy tara izany e! Vao amin'ny fito nge izao e! Za miditra amin'ny valo. Eny tokoa ahy e! Tovo koa ange dia efa mandodona mafy ery e! Ka tsy adalanay sy Mialy nge ny mifoha maraina ry bebe e! Ndana hoa nareo tonga dia mandeha fa za aloha aleo haka aina tsara vao mandeha ka! Ndao ry Mialy a! Efa tafiomana koa ty Mitia. Ny entana ilainy koa efa reto amin'ny sakaosy kely ireto fa dia tsy hiaraka aminay izany dadan'i Tovo ve? Tsy maninona akia za Mialy a! Fa adalako ny mahatara eto. Sady na ny anasako. Tsy hoe mamonjy lera be ohatran'ny fianaranao e! Na ohatran'ny hoe ny asan'i Tovo. Aa, lasa aloha zay ka! Mazotoa nareo telomianaka ary e! Ioo! Andraso fa ajanoko eto amin'ny sisiny eto ny tomobile dia eto aho miandry an-dry ary e! Ie, vetivety fotsiny aho hanatitra amin'ity ary e! Io. Tena mitombo andro aman'alina mihitsy ny fitiavako an'i Mialy a! Mitovy loatra koa moa izy sy Miangaliko. Nefa na izany aza tena tiako izy nefa. Mbola sarotra amiko nefa ny hamboraka an'izany aminy e! Oadray, hay efa tia miverina ity sahady izy marina. Ary vetivety ndry izany a! Ka efa misy mpandray anie Mitia e, dia apetraka fotsiny izy miaraka amin'ny entan-keliny. Hay, dia amin'ny firy moa ndry ity izany no mirava? Euh, tokony hoe mirava amin'ny efatra izahay androany ka. Fa ahoana kay? Euh, hiezaka hiala alohan'ny am-piasana aho angamba dia maka an-dry dia avy eo tsika miaraka maka an'i Mitia kely indray, sa ahoana? Euh, tsy maninona anefa tratrako ny maka azy e. Ry zareo ao zavatra amin'ny dimy vao tena miala tao. Na amin'ny enina aza ao mbola misy olona foana. Afaka miandry zareo e! Aleo fa ho tsenaiko nareo mianaka e! Mba samy reraka zao ihany ve tsika de. Ka sao manimba ny asanao zany ko. Reny aza ve enao indraindray amin'ny sivy vao tonga ao an-trano fa tara fodiana noho ny asa dia za mirava amin'ny efatra no ndeha ho vonjenao? Tsy maninona ry Tovo fa aleo amin'izao fa sahirana amin'izany ianao a! Aa tsisy sahirana zany eo kia a! Adidiko aminareo mianaka izany sady fifanampiana foana koa nge ny fiainana e! Raha za sy dada rery tsy hahavita ny vitan-dry amin'ity izany mihitsy donc ze azoko atao hanamaivana ny fahasahiranan-dry dia ataoko. Hay e! Misaotra ary e! Sady aiza ahay fa tongako. Ee. Zay ary e! Mazotoa Mialy a! Rahariva indray izany. Ok, mazotoa. Dia ahoana akia? Inona izany no handre e? Euh, ny ahy angamba lesy aloha koroniny no ataoko ka. Ohatry ny reradreraka izany aho mantsy. Henjana koa aloha ny ndry ka. Ny fianarana tsy maintsy atao nefa ny fitezaina koa etsy andaniny. Andray kosa! Adidiko lesy mitaiza an'i Mitia a! Iza ary ozy elah ny ametrahako azy eo? Tsy niteny an'izany kosa akia izaho moa. Inona ary ity mora misafoaka ity? Ndraso fa aty ilay serveuse. Azafady e! Mba ataovy tongony sy tsaramaso ray dia akoho roniny indray. Tsy misy zavatra hafa ilain-dry ve Malala? Aa! Izay ihany ngamba ka. Avy dia mba azo rano fotsiny ny azafady fa mangetaheta koa aho izany e. Aleo fa asiana jus naturel e. Tian-dry io an. Ataovy fa mety izany e. Mba asio jus anakiroa azafady e. Merci. Ie, ka inona hono no azoko atao hanalana an'izany havizanandria izany e? Ka inona moa no ataon'lah eo fa za zany mila maka aina be fotsiny ko. Mirava amin'ny firy moa ndry e? Humm, mirava amin'ny efatra. Sa tsy hanaiko ny malalako? Dia mba miaraka mandehandeha kely tsika sady maka aina koa e. Sa ve lesy efa reraka dia mbola ho entin'lah mandehandeha ihany? Sady efa niteny tamin'ny tao an-trano koa ne za androany hoe za no mitsena an'i Mitia fa mirava loha e! Ka inona ihany ary izany no azoko atao an-dry e? Aa, ndao hisakafo aloha fa noana ko! Efa ireny misy manatitra ireny koa ny sakafontsika. Eny ary e! Hatramin'izao ve ry Bado dia mbola tsisy tonga ihany na Tovo na i Mialy, ny zazakely tsy lazaina intsony. Za moa dia gaga mihitsy ko. Hay izao nareo telo mianaka vao tonga? Toa hariva be. Eny tokoa ara ankizy, fa taiza nareo e? Ohatray, fa zazakely ve izay aminareo no ampitaitaina anareo e a? Ka iza moa no mahalala fa raha i Mialy sy Mitia aloha tsy hipody alina amin'ny lera ohatr'izao mihitsy ka. Zay ary le efa nolazaiko hoe tokony niantso ny taty an-trano ihany hoa tsika. Tsy maninona re zany e! Fa dia inona loatra ary ireto zavatra entinareo ireto e? Hendry koa aho e! Hehehe, sady zahay anie ka tsy mbola nisakafo e! Ohatry? Fa naninona kosa e? Karakarao ireny ry Mialy dia omeo zareo a! Tsika mantsy efa voky ko! Hay, aleo ametraka mity ao ambony fandriana aloha ary e! Izy koa ty efa tena natory be ko! Ndana lesy elah aloha manao an'izany fa inona ary ty a! Hatray, marina izany. Ho eto aty ary izy e. Aleo aloha hisakafo amin'izay fa tena noana aho izany ka. Kay! Tsy mba mijery mihitsy koa anie nareo izany rangahy ty e! Ohatray. Azafady tompoko fa tena tsy hitako ianao a! Oay! Tovo! An? Iza moa? Maria re e! Maria. Le naman'i Mialy mpiaraka aminy iny foana Tovo a! Maria, Maria. Ah! Azafady fa tena tsy tadidiko raha tsy vao zao a! Azafady aloha tamin'le voadonako be teo anao fa tena tsy fananiko iny a! Tena tsy Tsy hitako mantsy. maninona re zany Tovo a! Hein? Fa ho aiza aloha elah ty e? Tsy maninona ataoko elah a! Hum, tsy maninona ka! Saika handeha hitady sakafo ato amin'ity toerana ity aho io. Manasa ary dia ndao hiaraka e, sa ahoana? Tsy maninona ve? Tsy maninona ko. Za koa mantsy io ndeha hisakafo handeha hody mihitsy. Ee, raha izany dia ndao hiaraka ho ao ary fa tsy maninona izany e. Ndao ary lesy a! Efa vita angaha ny fampandroana amin'ity rehetra a? Ie, efa vita ka. Efa variana mijery dessin animé ao an'efitra ao aza izy ko. Mba makamaka aina amin'izay aloha ndry ary fa mba tsy mianatra anie ry zareo androany e! Ie, tena manararaotra mihitsy aho io. Sady mbola maika hamita ny boky koa aza fa efa vita ny correction nataon'ny encadreur. Hay kosa tsara reto izany a! Hono hoa. Ahoana ry bebe? Ary mba iza marina hoa zao tovolahy manadaladala ny lohan-dry ity andro zao e? Otry! Fa mba inona koa izany fanontanian-dry bebe izany e? Efa zany mazava be zany ka inona no mbola anontanian-dry ahy io indray ka? Sii! Mbola tsy amin'izany mihitsy aloha ny saiko ry bebe a! Mbola ny fikarakarana ny mitia sy ny nahavitany fianarako aloha izao no mampiasa ny saiko. Tena mba marina ve izany lainga be ndry izany? Fa inona indray ary no tian'i bebe ho foroniko eo ka? Marina retsy nendry e! Ary mety tsy ho sarotra ihany izany no hitambaran'izy Tovo raha izany ko! I Tovo tena efa babo aminy tanteraka mihitsy ka! Fa izy ity no asa ko! Za ndray kosa aloha tsy mbola hitsotra an'i bebe hoe miaraka amin'i Jimmy izany e! Misy fotoanana ny zava-drehetra. Ary mba fantapantatry ndry ve hoa hoe iza ny vehivavy misarizoro amin'i Tovo iny e? Ry bebe tony koa dia mahita ho lazaina mihitsy ka! Aiza moa ry bebe no ahalalako izay sipa miaraka aminy any fa za angaha mpanara-maso azy a! Iza no mahalala ko? Izy no mpanatitra an-dry rehefa mianatra isan'andro ireny, dia mitsena koa aza avy eo indraindray. Dia izany ve dia midika hoe manara-maso azy ary bebe a? Ka ndray andro ry izao nareo telo mianaka efa alina mihitsy vao tafody ko! Fa dia gaga mihitsy zahay sy Bart tato an-trano tato anie e! Vao indray mandeha ve izay no taraiky fidiana ry bebe dia midika ve izany hoe mahalala bebe kokoa ny fiainany aho? Maninona anefa raha manontany azy mivantana bebe raha te hahalala izay sipany any e? Indre koa retry ka raha tsinona koa ako. kosa angamba izany ny olona ao an-trano ao e! Efa amin'ny 11 mahery mantsy izao ko! Soa aloha fa samy manana ny lakilehany daholo fa raha tsy izany dia hanadala olona eo. Ary alao hiditra amin'izay fa tena mangatsiaka ety ivelany ety izany a! Ary avy dia handeha hatory avy hatrany aho fa tena ohatran'ny tena reraka aho izany a! Oadray! Ary mbola mirehitra anie izany jiro ao amin'ny efitr'i Mialy izany e! Andraso hoe dondomina moramora? An! Nefa sao dia efa matory izy ka hanahiran'olona eto ako! Nefa. Maninona moa no tsy veilleuse sisa no mirehatra fa mbola io jiro mazava be io e? Ssss aleo rangaha dondomina any a! Ssss. Iza izao ô? Tovo ihany kia! Ay ve ndry mbola tsy matory foana e? Zao mbola miketroka eto izao e! Zany e! Ataovy tsara akia fianarana a! Rahoviana tokoa moa ny soutenance ndry ity e? Ah! Efa afaka herinandro mahery kely eo sisa an! Zany e! Tena efa akaiky tokoa izy izany a! Hitako ndry ny tena efa misakra be ohatran'izao ko! Aleo misakra kely aloha e! Marina mihitsy izany. Fa efa hatory ihany ne za io e! Zany e! Efa tena reraka a! Ary natory any amin'i bebe angaha izany Mity androany sa? Ie! Navelako any aloha izy fa manjary lasa voakitapo eto fotsiny ko. Zany e! Avelako ary aloha ndry izany e! Eny ary e! Bonne nuit Mialy! Bonne nuit! Ary inona ary raha mbola tsy andehanan'io io fa lozan'ny mandinika eo fotsiny e! Sa mamo? Aleo fa hidiako ny varavarana ary e! Ohatray! Eny ary e! Ie! Tena zany hoa akia! Mety an'iny zao-dandry iny mihitsy aho ka! Ka tsy efa ho tanteraka ve moa akia izany ny fanirian-dry a? Tena hoe tsy nila nanao ininona tokoa akia za fa dia izy indray no taraiky tamiko a! Sady gentleman be ne ndry! Fa ahoana akia? Izay andeha hiditra tao aminatin'le resto iny an, dia noraisiny akia ny tanako dia notantanany aho! Dia avy eo izy mihitsy no nanome seza ho anà. Avo ny lanitra ka tsy takatro ozy ndry ha! Tsara akia izany a! Zarako aza mba ndry ny rahavaviko indray izany ko! Eny akia ry kala a! Tiako ery! Io koa ity mody rahavavy a rahavavy io fa mety sady mitsiriritra ihany ny hitantarako an'izany atsanga tsy aman'orana izany. Fa zano akia eo ihany a! Fa ahoana akia? Eo aloha akia mba ampindramo 30 any amin-dry ihany handoavako ny jironay fa henjana be koa fa nampandoavina any akia ilay izy dia lany ny reveko fotsiny e! Ty loza ndry akia! Fa maninona moa raha mangataka any amin'ny Tovo ndry e! Manam-bola be anie akia iny ankizy-ndry iny e! Fa sao dia mba saro-piaro ary ity ndry ity? Hum! Saro-piaro amin'iza akia? Tovo ve? Ataoko inona akia na ho ataoka tovo fotsiny aza? Nefa ny zokin-dry dia tena tia anazy ery. Andry am-piadanana anie akia Miangaly. Miangaly akia ny tia azy fa tsy za a! Sady inona foana ary ny any an'indry an'izany ahy foana fa. Za anie efa manana an'i Jimmy e! Sady tiako ny an'i Tia. Marina aloha zay e! Hum! Mampalahelo ahy ty namako ty ka! Le Jim koa aza efa lasako tanteraka. Ndeha haka amin'ity ato aloha akia za a! Hiaraka amiko ndry sa hiandrasa ndry eto za? Aa! Tsy afaka miandry an-dry aho fa mbola manao fotoana aman'olona fa zay 30 zay hoa aloha mba vonjeo akia fa inona ary ty? 20 akia ty a! Dia tsy maninona zay hamerenan-dry anazy. Eny ary akia fa misaotra, mazotoa ndry. Mampamangy any amin'ny Tovo malalako any akia a! Eny ary akia, velomy ndry. Huh! Mila mihetsika dia izao ialahy ry Tovo hikendrena an'iny Mialy iny fa. Sao dia lasan'ny zalahy eo vao hanenina a! Mino aho fa ho tiany kosa ireto zavatra novidiako ho an'azy ireto a! Mba mody nividianako zavatra daholo aloha ny rehetra tao an-trano mba tsy ho vakiana be fotsiny fa ny azy fotsiny mba nataoko miavaka e! Oadray! Fa ahoana koa ary izany ataon'ity moto ity izany? Tonga dia misongona avy aty ankavanako aty fotsiny lery. Fa ahoana rangahy izany ataonareo izany e? Ianao mihitsy ry zoky no tsisy saina a! Tsy hainao angaha hoe maika le bandy matoa mandeha moto? Ianao indray ve no miseho milay sy be vava eo nefa ianao no diso e! An! Efa mandefa clignotant mivily miankavanana ange aho dia mbola misongona avy any ankavanako foana ianao e! Mijalona irery koa ange ny lalana e! Miseho mahay eo koa ialahy fa ny vato ao rangahy da mafy be a! Tsy adala lesy aho akory ka hiady amin'lah eto fa ajanony any an-trano le moto rehefa tsy hainy mitondra azy a! Oay le ty e! Ohatran'ny tsy tia mibandy zany vavanareo zany a! Dia haninona lah? Aleo tonga dia dinginiko be avy aty io vavan'lah mipetsipetsina io! Inona e! Ay! Zany lesy ny alehany rehefa ny toaka no mibaiko an'lah! Mbola ho azoko ialahy rangaha! Tsy te hampiditra violon an'lah amin'ny andro alina lesy fa tsy. Ndao fa mbola ho azoko ialahy e! Lasa fa tsy hifanadala amin'lah eto fotsiny. Ary mba tonga alohaloha indray ialahy izany androany an! Eny ry dada, fa mba ampio kely aloha e! Sady mavesatrehitra any ery anie dadan'i Mitia kely izany e! Sady falifaly ery! Eny e! Fa inona daholo izany ireto entana hitan'ilahy ireto? Aleo aloha mba azo toerana fa reraka e! Mahazo toerana tokoa aloha Tovo a! Ny sakafo harivantsika koa anie ty tsy mbola masaka ko! Za anie ry bebe tsy hoe noana akory e! Fa Ay! aiza aloha Mialy sy Mitia e! Ha? Any amin'ny dosy any ireo e! Mampandro an'i Mitia mantsy Mialy e! Aleo tsy ho sombaiko amin'ny fitantarana ny zavatra nahazo ahy teo aloha ilay fifaliako izao fa tiako hifarana amin'ny zavatra tsara mantsy ity androany ity na dia nisy aza iny zavatra teo iny. Hay efa vory lanona daholo ny mpianakavy ato. Ie, ndry sisa andrasana ko, sady efa ho masaka koa zay le vary amin'anana ao an-dakozia ao e. Vao avy nojereko mihitsy fa mbola miandry kely sisa ka. Ary nga tsy hoe nampandro an'i Mity indray ndry? Aiza izy? Ka tsy vao teo am-piakanjoana ve dia restory nenareo e? Zany ve? Ary mba zarao lesy ry Tovo ty hafalian'lah androany ty fa efa dodona daholo ny olona. Ka hitanareo o! Oay! Zafady fa misy miantso vetivety aho, mba raisiko ty a! Ndao fa tsy maninona re! Allô? Fa iza koa ary izany miantso an'i Mialy izany no toa tsy noraisiny teto fa lasa any ambadika any izy? Sa ary ve efa misy bandy miaraka aminy e? Ee, ka tohizo re ny teninao teo ry Tovo fa Mialy ve no andrasana eto e? Impiry miantso aho vao raisinao fa inona no mahavariana anao ao e? Azafady lesy fa mbola nampandro zaza aho teo dia tsy henoko mihitsy ah. Za indray. Atakalonao an'iny zaza iny mihitsy mantsy za a! Aiza kosa moa lesy fa zavatra efa fanaoko isan-kariva aza izany ko! Fa inona aloha no itadiavanao ahy fa toa ohatran'ny misy fivoriana ato an-trano nefa za lasa aty ambadika aty e! Hay dia mbola zany koa! Matoa aho miantso anao dia mila anao fa toa ohatran'ny lahy koa no azoko aminao ko! Azafady moa ry Jimmy a! Fa inona ara no itadiavanao ahy moa e? Mba mila an'ilay ankiziko aho. Te hahita azy aho fa saiky maty aho teo nefa mbola An? zao no mba fandraisany ahy a! Saika maty? Fa saika maty ahoana? Tongava ety hatrany ianao fa mila anao za. Jimmy a! Efa alina loatra moa lesy izao a! Hay! Mazotoa ary ianao e! Jimmy oa! Shh! Tapahany koa! Inona re ny ataoko e? Shh! Ndra sao verina intsony e! Votre correspondant est injoignable ou a éteint son Fa téléphone inona ary no mobile. nahazo an'iny e? Za kosa aloha tsy hivoaka irery any amin'izao andro efa alina be izao ka! Dia zay ry zareo a! Lasa directeur hono zany tovokely e! Dray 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 dia arahabaina letsy a! Arahabaina zany monsieur le directeur a! Misaotra betsaka ry zareo a! Aa! Azafady zareo fa ohatran'ny tsy nahalala fomba aho niala tampoka teo a! Fa naninona tany ary Mialy ity? Iza no niantso azy teo ary e? Lasa direkteran'ny orinasa hono retsy Tovo a! Faly ery anay e! Zany ve? Arahabaina Tovo dia mahefa be amin'ny adidy sy andraikitra. Misaotra akia fa ho marik'izany fifaliako izany a! Dia reto a mba misy fanomezana kely a zaraiko aminareo aa! Aiza moa? Ie ty! Ty neny bebe a! Aa! Ty! Andray, misaotra letry a! Dia mahazoa vady an-dranany e! Aiza kosa ry bebe, bebe ty koa dia mahita ho lazaina mihitsy. Ie, dia ty a neny dada. Misaotra lesy a! Aa! Fa marina kosa anie zany lazain'i bebe zany e! Ie, no hafa andraso. Dia ty a neny Mialy. Andramako antsoina foana Jimmy fa tsy mandray mihitsy. Sao tokony ho any ary za e! Ô ry Mialy a! Andray! Oay! Ahoana ry bebe? Reraka ilay tranan'olona manolotra an'ilay cadeau ho anao kno! Oay! Azafady Tovo a! Tena misaotra betsaka! Fa misy problème angaha ndry ity e? Aa! Tsy misy ka! Inona re ny ataoko e? Tena miasa saina be Mialy hatramin'ilay appel teo iny a! Marina raha mba noraharahiany akory ilay cadeau. Nen'olona anefa avy dia nisokafana daholo fa ny azy toa napetrany eo ambony seza fotsiny. Toa ohatran'ny mahakivy ahy izao ka. Efa zava-tsara ve aloha elah e? Efa tsy maninona intsony ki za piso a! Tena miala izay fa ndana aloha ny rima ka atsy ambadika atsy dia mivoaka ao amin'ilay varavarana ao. Shh! Hatramin'ny alina izy tsy taitra nikarakara sy hamonjy an'lah akory taty dia sao vao manimba revy fotsiny, tch! Malaky akia piso fa inona ary ity mila vaniny ity e! Jereo tsara sao misy entan-dry adino eo a! Lasa fa tch! Ary aleo vohaina amin'izay kiala malefy fanahy kely iny fa tsy. Bonjour elah, ça va ve elah? Zao saika tsy tafatsangana namoha trano zao e! Azafady lesy fa tena tsy afaka nankaty aho tamin'ny alina, tena efa taraiky be aho. Tsy maninona fa efa zatra an'izany anie ny bandy e! Nenao ve tsy ireo fianakaviam-badin'ny zokinao ireo foana moa no tompotompoinao eo e? Raha mba nisy naninona teny an-dalana nankaty aho hozy izy elah tamin'ny alina angaha tsy ho voa double teo tsika ka! Iza izany? Asa! Ndana jereo! Maria, Bonjour ndry. Bonjour akia, nanahoana izay akamantsika ato izay? Ao izy ao akia fa mandrosoa a. Dia ahoana lesy Jim a? Zao ataon'ny sasany ambanin-javatra zao kia! Efa médecin après la mort e! Elah kosa lesy zany, azafady hoa. Odry, fa angaha moa tsy efa hatramin'ny alina ndry ity no tato e? Vao eo izy no tonga teo e! Ndry sipa akama fotsiny indray aza ity no mitaintaina tsy mahapetraka fa tonga aty mihitsy ko! Tsy mety kosa akia izany ataon-dry izany ry Mialy a! Eny hoa! Tsy nety ny nataoko fa ifonako moa lesy a! Hikarakara an'lah anie ny hahatongavako aty e! Nana tonga dia mba hikarakarao kaly maraina any ny bandy fa sady reraka no makafoka e! Fa hay sady makafoka koa elah io! Miaiky an'ity kala Maria ty koa aho ka. Mba niaraka nirevy tato izao ihany izay alina dia eo io manala ahy eto. Ary aleo aloha mody sasako ny viliana dia kamo be aho za fa hitan'i kala ratsy ty ao hoe vera roa no nampiasaina tamin'ny alina. Ndana akia ndry mividy kaly maraina sady mba miantsena ny sakafo atoandro ary a! Za ndeha handamina trano kely fa hita mihitsy hoe tokantranon-dehilahy ny nen'ny ankizy ndry Eny ary e! Ao fa mifanampy eo avy eo dia tena misaotra akia Maria a! Tena namana tokoa ndry ity ka! Matsiro mihitsy anie izany sakafo harivantsika izany e! Mialy lesy ny tompon'ny lakozia tao a! Hay kosa! Normal be raha matsiro be izany ko! Ary rehefa izaho izany mahandro dia tsy matsiro? Neny bebe koa aza no tena matsiro ko. Eny e, samy mahay izany nareo ko. Tena fianakaviana mahay manao sakafo mihitsy ireo ka! Tadidiko tsara tamin'ny miangaly mbola teo fa tena hafa mihitsy ny sakafo rehefa izy no manao azy fa tsy ny ankizy ao an-dakozia ao. Nareo koa re dia mahita tenenina ka. Nga sakafo ihany no hain'ireo fa jereo tamin'ireny naoty azony tamin'ny soutenance ireny koa e! Sady mention très bien no mention très honorable mihitsy anie e! Aoka re marina fa kenda eto aho ny hafarako a! Ary hono hoa, mba rahoviana tokoa moa ny sortie de promotion anareo e? Humm, efa afaka tapa-bolana eo. Drais! Tena mendrika asiana fety mihitsy izany ko! Eh! Tena marina mihitsy letsy izany an! Efa ela koa izay tsy mba nanaovana fety izay! Tena za Aza mihitsy dia e! misahirana amin'izany re fa tsy maninona na tsisy fety izany aza io nge e! Aa aleo asiana fety kia! Avy dia asao daholo izay olona tian-dry asaina fa za miantoka lany rehetra amin'io a! Aiza kosa ry dada amin'ity a! Na dia ny soa ataonareo mianaka aminay mianakavy ato aza ve e! Ny fifandraisana nisy hatramin'izay herintaona mahery izay ve dia tsy mba mendrika ho asiana fisaorako anareo kosa e! An! Indrindra ianao izany ry Mialy a! Mankasitraka re ry Tovo a! Dia honera be ny ho lany amin'izany fotoana izany e! Hay, eny ary e! Dia misaotra indrindra re ry Dada Mitia a! Tena misaotra! Eo amin'ny bebe eo aloha ndry Mitia kely fa taty mbola handeha hitsena olona vetivety eo ivelany ao a! Io ny ahy izy bebe azafady mba jerijereo kely vetivety a! Ka malaky trany ary ndry fa tsy voaendrika anie io raha manao betise eo e! Vetivety fotsiny ary e! Hevi-tia mivoaka ity aho lesy a! Malaky ary fa mangatsiaka aty ivelany aty izay e! Aiza koa ary izany? Aty ivelany aty koa kay efa maizina be. Humm, hay kosa re akaikin'ny vavahady riko. Fa misy vehivavy miaraka aminy anie io izany e! Aleo tonga dia anatonana eny mihitsy e! Ha! Ef ty akaiky ty ny an'lah. Hay ve Maria ty miaraka amin'lah ty e! Félicitations aloha ry kiala a! Arahabaina ny malalako e! Mouah! Misaotra ry zareo a! Ary ndao mandroso ary e! Androany izany vao ho fatan'ny fianakavian-dry hoe iza le bandy miaraka amin-dry! Eny akia a! Ary efa be olona be anie ato izany a! Masaka kosa aloha ity fety androany ity a! Hay! Ndao etsy amin'ny fianakavianay etsy ary aloha e! Ndao ary e! Ie, zay ny an-dry fa lasa ry lavitry ry ry kala amin'ity kely. Tsy maninona re ry bebe fa zanak'i ry Lila sy ry Eleza anie ireo milalao aminy ireo e. Hay ve e. Hum, fa ireto misy olona presenteko kely amin'i bebe ary aiza dada nitovy teo kay? Ka tia manatrina ity mihitsy ny an-dry ka. Ah! Mialy sy ny namany izany ireto a! Eny ry dada nitovy a! Iza no Maria a? Namako efa ela be. Dia iza no Jimmy? Olona miaraka amiko. An? Hay! Ie. Dia iza no Monsieur Bary? Dadabe an'i Mity ry zareo a! Dadan'i Tovo. Ah, faly mahafantatra tompoko. Faly mahafantatra dia miarahaba anareo rehetra koa e! Dia za moa zany tsinontsinona akory ry Mialy ô! Hay! Bebe koa zany! Iza re no bebe anay zareo a! Bebe Martha ny anarany. Faly mahafantatra bebe a! Ie, dia faly mahafantatra anareo koa za rankizy a! Ary ohatran'ny taitra be ity rangahy ity teo vao niteny Mialy hoe za no miaraka aminy a! Dia faly mandray sy faly mahafantatra anareo koa re rankizy a! Hay, ary mbola tsy tonga foana ve Tovo ilay lasa teo iny e? Mbola taraiky any am-piasana any lery e! Efa naka congé dia mbola voaantso ihany tamin'ny asany. Nga tsy tena henjana mihitsy e! Very mihitsy anie ny orinasa raha vao izy no tsy ao e! Za mpanjany foana koa nendreto ny reharehany io. Mandreraka tsy. Avelako kely aloha nareo e! Dia ataovy izay mety eo. Ok ary e! Ndao ky tsika handeha amin'izany hira izany ry Mialy a! Ndao ary e! Za aloha ndeha hikalokalo ery fa tena ramaka be aho zany ko! Tena tsy azoazoko mihitsy ity naman'i Mialy ity ka! Izy roa mihitsy manko e! Ity Maria ity aza moa lazainy efa namany efa ela be nefa izao vao hitako. Tsy mba nentiny taty an-trano hatramin'izay. Ary efa hira milamindamina be izany mandeha ato izany a! Tena fotoana mety hiresahana Mialy rangaha zao a! Ary aiza ary izy? Ssss mandreraka koa ity asako ity ka! Tsisy fotoana mba hankafizana fiainana mihitsy fa efa congé ve rangaha mbola misy zavatra tsy maintsy ilaina foana tany? Aiza ary ndry ry Mialy manja keliko? Andraso hoe e! An! Fa fa tsy Mialy ve ity miaraka mandihy amin'ny bandy tsy haiko ity? Sady tena mifanoroka zareo! Tsy lety e! Sady andraso hoe e! Ohatran'ny tsy vaovao amiko nge izany bandy izany e! Sss! Taiza ary moa no nahitako an'ity bandy ity e? Sss! Mandreraka be aho rangahy izany e! Sss! Aleo rangahy hisotro toaka any mihitsy fa sss! Tovo! Bonsoir elah! Ah, bonsoir! Fa inona ary no nahazo an'ity no toa miavonavona be izay tsisy? Oay! Ary toa tonga dia natono indray migoka ilay toaka be iray vera. Hay ve ity bandy ity manao be ohatr'izao e! Ndao amin'izay tsika satria hiara-hanala kely amin'izany hira izany ragaha. Ndao ary e! Mety ho azy ity fika ary tsy maintsy poince-ako ity any ho any. Tovo a! Tovo! Tovo a! Humm. Fohaza teo amin'izay lesy a! Efa amin'ny sivy nge izao e! Tssy. Nareo koa manimba torimaso fotsiny tsy ahoana e? Efa nitondrako lasopy mamay be elah. Nasiana sakay? Ah efa nataoko be sakay be haiko nge fa mahakafoka elah e! Tairo fa tena mety amiko mihitsy izany izao e! Ah. Ary fa inona aloha ireny nataon'i Lamaly ireny e? Sss, ireny izy ireny e! Ireny ve dia mbola tsy azonareo ihany ny tiako hatongavana amin'ireny e? Efa azokoazoko ihany aloha e! Tsy zakan'lah ny nahita an'i Mialy tena tratran'olon-kafa an! Saingy atao ahoana ary fa iny no nandria ny fony e! Sss, eny e! Fa dia iny bandy mihitsy kosa ve ry dada? Raha mba bandy hafa mendrika azy tena tsy maninona fa za aza nanao félicitation anzareo fa ty bandy ty tena fatritrany tena tsy humm. Za kosa aloha vao nahita an'lery dia tsy azoazoko zany a. Zany ko. Fa na zany aza lesy aza dia mitsara olona ivelany ohatr'izany elah a. Ka tsy arak'i dada marina ange ny tena fandehan'ny tantara e. Fa fandehan'ny tantara inona lty? Inona no tsy arako? Fa fantatr'elah nga iny bandy iny? Lasa mihitsy aloha tantaraiko an'i dada ny zavatra nisy ary e. Dia izay e! Tsy tiako hoe ho simbana tamin'izany le fanolorako cadeau anareo tamin'iny nefa ss Mialy aza tena tsy nifatoka tamin'ilay izy mihitsy nge e! Tena tadidiko mihitsy iny. Eto aho vao tonga saina hoe iny bandy iny izany no nanadala ny sain'i Mialy tamin'iny fotoana iny. Dia ahoana lesy izany ny atao? Inona intsony moa izany ny azo atao eo fa dia efa iny bandy iny tsisy ilavana azy iny izany no safidiany foana e! Atao ahoana? Elah koa aza tonga dia nisarakorako tamin'ilay naman'i Mialy iny ko! Hitako mihitsy ange e! Ssy! Iny sipa tsy tiako izany iny e! zavatra. Efa ela be iny no fantatro hoe tara tamiko fa izy moa no teo tamin'iny alina iny dia izy no nanaparako ny hatezerako rehetra teo e! Sipa tsy faka vady mihitsy ireny e! Za kosa aloha vao nahita azy dia efa tsy tsy azoazoko mihitsy e! Ka zany ko! Za aloha mahita fa tsy ho hamela an'iny ialahy ary dia ho tacler-ny avy etsy avy eroa. Ssss! Tsy zany mihitsy aloha izao no mampiasa ny saiko fa ssss! Aleo koa aloha hifoha teto amin'izay fa ndeha hahandro amin'ny rano mamay be aloha izany fa tena akako an'izany makafoka be ako izany mihitsy. Zandana haingana ary. Humm! Mba nahoana re ny tohin'ny fiainako ity e? Mila manana asa amin'izay aho izany. Dia aiza anefa ny hahita? Sa hanao inona? Sady rehefa tafiditra mianatra eo izao mitia dia tsy maintsy miala tato amin'izay izahay sy Bebe. Na dia mbola ho ela aza izany hialanay tato izany dia efa malahelo an'iny zaza iny sahady aho. Dia iza no hikarakara azy ato? Tadidiko tsara ny hafatr'i Miangaly hoe tezao tsara io zanako io. Eh, raha mbola teo mantsy ndry ry zoky a! Izao ity ndry efa voasolon'i Tovo sahady. Eny e! Tsy hoe sahady fa efa ho roa taona izao. Fa mba tsy nampoiziko koa aloha ireny zavatra nataon'i Tovo tamin'iny fety iny ireny e! Tsy azoko hoe inona tany am-piasany tany no nanadala ny lohany dia tany amin'ilay fety izy no nanampatra ny hatezerany. Efa herintaona mahery nefa no niarahanay nipetraka tato fa hum! Mbola tsy nahita azy mamo izany aho fa tamin'iny izy nefa tena mamo tampona mihitsy. Na Jimmy mpisotro toaka iny aza mba gaga mihitsy nahita azy sady mandatsalatsa ery hoe zao no mba olona tompotompoinao sy hajainao fa za ozy tsy rarahinao. Sh! Inona daholo ary re zany e? Dia ho sanatria ve dia i Maria zany no hikarakara an'i Mitia ato rehefa lasa izy bebe? Taorian'iny fety iny mantsy dia efa mila ho isan'andro izy no mitady an'i Tovo eto. Humm, aleo aloha hiezaka hatory amin'izay fa reraka eto ny saina ka. Tena lasa varimbariana izany ity Mialy ity tato ho ato izay ka. Anontaniana anefa izy tsy mety milaza izay olana any fa lazainy fa ny asa no manahirana azy. Nefa raha ny fandinihako azy dia tsy izany mihitsy. Ilay Jimmy iry koa moa izao tamin'ny nifindra trano iny ihany no mba nandalo teto dia izay. Efa iray volana izay no nifindranay tato amin'ity trano kely ity. Efa ready bebe ny sakafo hariva an! Ah, manitra ery izany retsy a! Ity izany ilay sakafo tian'i Tovo be mihitsy rehefa ndry no mikarakara azy eo. Eny ry bebe a! Any izay mity kely, tena malahelo azy aho izany e! Sady ndry tsy mba nandalo tany mihitsy izay tamin'ity herinandro ity ko. Angamba handalo any mihitsy aho rahampitso avy miasa fa maraina ihany aho no miasa rahampitso ko. Tena mety mihitsy izay rehetra a! Sady tokony tsika mianaka mihitsy anie no miaraka makeny e! Sady resahako koa Tovo hoe mba entintsika manao week-end aty aloha ilay zaza fa tena malahelo azy aho. Oay! Miresaka an'izany tsika dia io dadan'i Tovo fa miantso ahy. Ahoana dadabe Amity a? An? Fa misy inona e? An? Maninona? Andrekako eo! Ndraso fa izao dia izao aho dia tsy maintsy mankany ary e! Eny ary e! Loza koa izany marina an! Fa misy inona ry Mialy a? Ka nikodidia hatreny amin'ny tohatra fahafito ne hono Mitia vao harivariva teo e! Loza! Dia nanahoana hono rehetra? Toa nivilana hono ny tanany havia sady kika ny tarehiny ry bebe a! Aa, izao dia izao aho dia ho any fa efa any amin'ny hopitaly hono izy ka! Tena andrana mihitsy ireto fa tena mampalahelo izany a! Dia mampamangy ihany ary aloha fa za angamba rahampitso maraina vao handalo any kno. Eny ary bebe a! Zay fa lasa a! Ndao ary rehetra a! Mialy? Tovo, nanao ahoana mity izay? Mbola tsy mahatsiaro tena izy izao sady vao avy natao radio mihitsy fa misy tapaka hono ny taolan'ny tanany kia. Tena mampalahelo ilay zanako Mialy a! Toa tsy zakako koa mijery an'i Mity maratra ohatr'izao. Tsy zakako koa mahita an'i Tovo mitomany. Aoka izay Tovo a! Mbola mitsabo ne tsika izao e! Izao manjo an'ilay zaza vao lozanao. Tsisy mpikarakara sy mpanara-maso intsony mihitsy izy. Aoka moa izay ry Tovo a! Oay! Ary toa mifamihana be ireto sady mitomany. Fa nisy inona ary teto? Ah efa ato Mialy e! Ie, efa tonga aho dadan'i Tovo a! Ie, ireto ilay fanafody nasain'ny dokotera novidiana a! Dia maninona raha antsoina aloha ilay infirmier hametaka azy? Sao dia mba azon'i dada antsoina ihany aloha izy fa ny saiko izany tena tsy ao mihitsy. Azafady. Eny ary e! Vetivety an! Mialy a! Mba miangavy milela-paladia ndriky izy za mba ndao moa mba miverena mipetraka ao an-trano e! Isan-kariva anie io zaza io dia mamentsy vetso an-dry foana e! Za hoa ho any amin'i taty Mialy izany foana no teneniny. Dia ireny ahy miantso an-dry tsindraindray ireny, tsy manaiky mihitsy izy mantsy. Sarotra be izany Tovo a! Tena mbola sarotra. Aza tia tena akia ry Mialy a! Mba tadidin-dry ve ny hafatr'i Miangaly e! A! Tena tadidiko tsara mihitsy, tsisy adinoko ka! Za anie tany am-boalohany efa niteny anao hoe aleo aho fa ho tezaiko mitia fa tsy navelanao. Mialy a! Mba mi-comprendre anah ve ianao sa ahoana e an? Zanako anie io e! Ny reniny efa tsy eo intsony dia mbola ho esorina amiko koa ve izany ny zanako an? Sady Mila ahy koa io zaza io, na dia ataoko aza hoe tsy ampy be dia be ny fikarakarako sy ny fotoana laniko aminy. Tena raha ny sitrapoko dia mbola mipetraka tany aho nefa hiteraka olana be aminay sy Jimmy eo indray nefa izany. Maria miaraka amin'ny Tovo nefa mba inona ny andraikitra raisiny ao anatin'izao? Izy aza ity tsy hita akory hoe aiza amin'izao. Ary maninona moa raha alaina mipetraka ao aminareo aloha Maria mba hikarakara sy hanara-maso azy e? Tsisy olona azoko atokisana hitaiza an'io zaza io afa-tsy ianao ry Mialy a! Ao mandroso dokotera a! Dokotera mihitsy hono aloha no nikarakara an'i Mity kely ry zareo a! Ay! Manahoana dokotera? Ao mandrosoa ianao e! Mandrosoa! Zahay vao milamindamina kely ny saiko hoe tafody aty an-trano ity sady efa mba salama tsara dada. Tena henjana aloha reny a! Manomboka rahampitso aho anefa ity dia efa hiverina hiasa indray. Izy ity mbola manohy ny repos sy tsy mbola mianatra mihitsy loha. Dia za koa nefa miasa dia ahoana? Humm. Mialy koa nefa nanatitra antsika taty omaly iny ihany dia tsy nahenoam-baovao intsony mihitsy hoe mbola afaka manampy ve sa ahoana? Za tsy te hangataka service aminy intsony aloha fa sao dia lasa diso manararaotra azy loatra ko! Tena hafa mihitsy aloha le Mialy e! Zany ko! Tena zaza tsara taiza. Mitovy mihitsy izy sy Miangaly le zokiny iny ka! Ok re ry dada fa tena. Sy ka inona ary no azo atao e! Ateriko resy ary izy ko! Aa tsy mety kosa izany a! Manahoana nareo? Maria? Ie. Ty indray le ikala mahankify izy ity. Za angamba aloha andeha hilalao kely any Mity ao an'efitra ao fa mazotoa nareo roa e! Eny ry dada a! Ok ary e! Dada dada ts. Ça va ve elah? Tena reraka be aho io. Ka inona ary ny azoko atao an'lah e? Atao massage? Asa? Ianao izany koa toa miavonavona be mandreraka be. Lasa rehefa tsy mety aminao ny fahatongavako a! Ka omaly aho no niandry anao hoe mba hanampy ahy tamin'ny fitondrana an'i Mitia nody nefa ianao tsy hita akory. Efa nazavaiko kosa ange lesy Malala hoe taraiky tany amin'i mama tany ambanivohitra aho e! Vao tonga mihitsy aza anie izaho io dia tonga dia naka aty e! Sh! Iza koa no hilaza ny marina eto fa pro anay sy Jim an'ilay be omaly iny ve dia ho atakaloko an'izany kala mitia kala mitia izany? Soa ihany aloha fa toa Mialy nanampy anay fa raha tsy izany angamba. Zay indray no sy ny mialomialona ao. Ka izy no tsy mba manary anay mihitsy amin'ny sarotra e! Fa ahoana koa moa no tokony handavany anao e? Zanaky ny zokiny koa anie Mitia e! Normal be izy raha hanampy anao foana amin'io zaza io. Hum, ndeha haka aina aloha fa tsy tsy ho laniako aminao eto ny fotoanako e! Sady tsy ho laniako amin'ny fifamaliana aminao eto mihitsy. Sady mila zavatra tsara ny hamaranako ny tontolo androko androany. Aleo aloha tambatambazana ity sao dia hivadika eo ka. Sady kala miala iny koa anie izany tsy azoko mihitsy e. Itsy izao fa mikendry an'ity le tovotovo ity mihitsy kala dia atao daholo izao rehetra izao. Ndao fa ataoko massage tsara be lesy elah a. Zao ary e. Manao inona ianao rahampitso? Fa ahoana lesy? Libre be mihitsy aho raha ho an'lah ka! Fa raha ho an'i Mitia dia tsy afaka? Elah kosa lesy a! Vonona foana lesy a! Fa inona no ilan'i Mitia anah? Ka hitanao, tsisy olona ato a fa ireo mpanampy ireo no ato, nefa izy mbola tsy mahazo mandeha mianatra dia ianao no mba mijerijery azy ato? Aleo rangahy mody ekena any lova tsy. Eny lesy malala a! Ao fa tezaiko tsara iny sombiny haintsika iny a! Ae, ok ary e! Ka andao raha atao massage amin'izay ary ialahy e! Ndao ary e! Shh! Mandreraka koa ity zaza ity ka! Ilay mpiasa tokoa mbola lasa any an-tsena any. Mangina teo andry fa mankarentsofina be ka! Mitia! Mangina hoa fa kapohako eo ndry farany a! Saza mihanta ratsy fahatany. Humm! Hitako ny hevitra. Aleo hidiako atsy amin'ilay efitra misy entana atsy io dia afaka tsara ny hadalana. Ndao ndry miaraka amiko haingana. Ratsy fa ato ambadika ato mihitsy. Zay! Ah! Zay mba misy liberté fa teo dia tena tsisy iainana sady zaza be koretaka mandreraka tsy. Aleo hiantso kely an'i Jim amin'izay aloha ka. Ahoana kay? Sao aho vao afaka niantso an'i Lala izy fa variana nitaiza a! Ndry ity koa mahita lazaina ka! Ahoana fa ndeha hiketrika ao e? Milamina tsara ohatry ny any am-piangonana lesy a! Miandry an'io zaza io hahita tory ao anatin'ny efitra fasiana eto anao fotsiny aho dia milamina io fa io no saika hamotika ny ketrika antsika teo. Sady efa hitako ilay fitoeran'ilay izy. Tsy ho tsikariny mihitsy io na akako kely aza. Ataovy milay tsara ary fa matoky an'le za a! Okay lesy a! Bisous! Ary fa inona ry Tovo no mampanjombonjombona an'i Mity ity androany a? Toa lasa mangingina tsy be teny izany izy. Mety malahelo an'i Mialy indray izao io e! Sur amin'izany ve lah? Eko. Toa ohatran'ny zavatra hafa mihitsy no mahazo azy ko! Sao dia mba nampijalian'ny ankizy lahy tato ary io? Iza? Maria ve? Ohatra. Impossible kosa izany e! Piso kelin'i Dada ô! Fa maninona ndry a? Malahelo an'i Tatie Maria ve? Io fa mandà be amin'ny lohany fotsiny izy ko! Sa malahelo an'i Tatie Mialy? Hitan'i Dada hoa fa malahelo an'i Mialy izy e! Aleo àry fa ho antsointsika izy e! Zany an! Allô! Bonsoir! Zany, meo anah ary aloha ilay zanako e! Bonsoir zanak'i Taty! Ça va ndry? Oh! Fa iza namono? Ah? Taty iza? Taty Nalila iza akia izany ah? Taty Maria ve? Zany? Ao ary fa mandalo any amin-dry taty amin'ny sabotsy e! Rahampitso mantsy aho mbola sahirana kely? Zany moa e! Dia misakafo sy dodo tsara fa tsy namako raha vao be dongy eo a! Ao fa hitondrako gateau tsara be ndry amin'ny sabotsy, zay a! Fa ny Ok Chine hono ary! e! Bonne nuit Mity! Fa ny Chine hono hoa e! Nidongy kely ilay zaza fa nalahelo ahy hono e! Hay! Dia lazainy koa fa nikapohan'i Maria hono izy. Andray! Asa izay fahamarinan'izany fa henoko mihitsy toa taitra be naheno azy niteny fa nidongy be tsy nety hiresaka izy raha tsy za iny nanontany azy iny. Za aloha mino fa marina izany e! Raha iny paozin'iny naman-dry iny aloha de tsy mahamenatra azy ny hanao an'izany a! Aza dia miteniteny foana ry bebe a! Iza no mahalala ko? Maria? Manahoana akia? Ie, za mihitsy. Vao maraina akia izany a! Ao mandroso? Tsy manam-potoana handrosoana ato amin'ity trano kelin-dry ity aho fa te hanafatra an-dry fotsiny aho. Ah, fa nisy inona akia? Toa miaviavy be vao maraina anie ndry izany e! Ka ahoana mihitsy kosa moa aho no tsy ho tezitra amin-dry e? Fa inona anefa ny zavatra tsy nety nataoko an-dry e? Ny zavatra rehetra ataon-dry tsisy mety amiko fa manimba ny fiainako fotsiny. Nanenenako mihitsy ny namana tamin-dry ity. Aa, tsy azoko mihitsy fa hazavao mihitsy aloha ki ka, tena marina e! Io mody mikilefadefaka io ihany nefa sipa mandeha vitay an-tsalaka fotsiny. Fa tsy ampy an-dry ve nga le Jimmy e? An? Tsy ampy an-dry iny? Maria a! Ndao moa akia mba mandroso dia ndao hiresaka tsara fa ireny finamanantsika firy taona ireny ve dia ho simbaina Fa fotsiny tsy amin'izao mazava a! amin-dry ve fa tsy mila miditra ao amin'io tokonam-baravaran-dry io intsony aho e! Sipa mpamosavy tsy vanona ndry e! Tsy tia an'i Tovo aho e! Tsy mila an'iny aho e! Nefa izay ataoko rehetra tsikeraina any aminy daholo. Hany ka lasa mankahala anah le olon-tiako. Maninona tsara hoe akia ry Maria a! Fadin-dry ity ve marenina e! Noho ny fanaratsiana ataon-dry anah any amin'i Tovo dia lasa niady be zay. Mba moramora ihany aloha ny vavan-dry ry Maria a! Tsy mbola tadidiko eo vina aho no ndeha hiresaka amin'i Tovo ka fanaratsiana an-dry no ataoko anton-dresaka. Hita avy izany e! Ty mihitsy no mampirisika an'i kala mitimity iny ankahala anah eo. Efa ela ihany aho niezaka hangina fa efa tsy rariny intsony mihitsy kosa ny ataon-dry e! Dia zao, ataovy miditra ao anatin'io lohakelin-dry io fa anah Tovo, tsy ilaiko manitsaka ny tokonam-baravarana intsony koa ndry! Mazava? F'inona ihany izato tabataba ato am-baravarana vao maraina ato izato e? Odryy! Fa maninona eto ianao anaka? Tsy haiko ry bebe a! Fa inona ny ratsy nataoko e? Fa nisy inona hoa? Marina ihany ny tenin'i bebe tamin'ny alina iny hoe ratsy saina Maria. F'izy angaha no tonga teo nitabataba tamin-dry iny? Eny ry bebe a! Fa hoe ahoana hono? Nataoko ny nahafatiny mihitsy fa ela angaha hono e! Fa tena nanao erreur aloha ndry namaky ady taminy e! Mbola misy ilavantsika an'inona e! Elah koa tsy azoko mihitsy ka! Ilaina atao inona iny nefa e! Olona vendrana sy mihanahana iny atao inona? Sa. Eh moa alain'la vady. Nisy tetika iray niketrehako izay dia tonga dia hafatratra any aminy daholo ny rihatra e! Fa tetika inona aloha izany e? Hitan-dry? Hum. Fa tsy Maria ve ity tazako mipetraka eo amin'ny seza vato miaraka amin'le Jimmy ity? Fa mba inona ary no mba ataon'ireo eo e? Soa ihany aloha fa tafiala tamin'io sipa io fa hein! Ny vita aza tena manenenana mihitsy. Izy aloha dia tena tsara amin'ny endrika ivelany e! Fa le toetra tena tsy izy mihitsy. Tsy faka vady mihitsy e! Jereo, jereo ty ataony fa tsy menatra akory misakoroka amin'io bandy io. Tch! Eh! Oadray! Ary toa mifanoroka? Zao moa no mba olona hoe miaraka amin'ny aliko? Tena bandy tsy izy mihitsy. Tokony ho fatan'i Mialy mihitsy izao zavatra izao nefa izy aza lasa ohatry ny hoe mihatakataka izany. Efa ela be izy izay tsy nijery an'i Mity intsony. Eny e, na antsoina aza tena hita hoe miavona sy hum tsy haiko izany e! Ss. Aleo aho handeha fa tsy hijery ny hadalan'olona eto fotsiny ka. Ss. Tena azafady akia ry Mialy tamin'ireny zavatra noteneniko an-dry tamin'ny herinandro ireny fa diso nihetiketim-po be loatra koa za dia nihaino vavan'olona e! Tsy azoko. Fa nihaino vavan'olona ahoana moa ndry? Hay le Razisy mpanao sakafon-dry Tovo mihitsy no mpampiady olona sy mpampitombo resaka dia iny za nanangam-bovona tany amin-dry iny e! Izy akia no nampitombo resaka tany amin'i Tovo a! Lazainy fa nokapohako sy nampijaliako hono Mity nefa aiza moa akia nananako saina hieritreritra hanao zavatra mahatsiravina amin'ny zazakely ohatr'ireny a! Dia izy foana koa nefa no manaratsiratsy an-dry aty amiko hoe tonga eo foana hono ndry dia manaratsy ahy no ataon-dry any amin'i Tovo. Izany ve akia? Izany mihitsy! Mba tsy nampoiziko indray izany ka! Meteza ndry eo amin'ny toerako akia! Tena ifonako akia fa tsy nety ny nataoko fa tsy mba nijery ny fifandraisana sy ny fifankatiavana hatramin'izay akia fa avy dia netinketipo fotsiny ah. Mba marina ary ve izany zavatra lazain'ity Maria ity izany? Aa, izany hoe tsy mitana alahelo amin-dry e! Na dia tena hoe nandratra aza ireny vava nataon-dry anà ireny. Aleo akia ny lasa homba ny lasa. Vangivangio ity kely fa malahelo an-dry anie izy ao e! Ka ndry ihany moa no nametra anah tsy handalo any amin zareo tsony nefa dia tena malahelo an'iny zaza iny ny ankizy za e! Aleo fa rahariva ihany aho dia handalo any fa dia hisakafo ato aho fa maika hiverina hiasa. Ndao manasa akia a! Mazotoa aloha kindry fa zay fotsiny no tena anton-diako tety a! Efa milamina tsara tsika mirahavavy dia milamina koa ny saiko. Marina akia zany a! Na za koa aza milamindamitsana ery izao. Eny ary akia, zay fa mifampiantso eo ihany an! Za moa dia tena gaga mihitsy hoe fa inona ary ny dia ratsy nifanaovana no dia tsy hita tsony mihitsy taty mialy mity e! Aiza koa moa ry tovony dia hoe ratsy nifanaovana? Zany ko! Sahirakirana fotsiny aho toa izay dia tena tsy hitahita re e! Avelako angamba aloha nareo fa andeha amin'izay aho e! Zany efa tonga zany koa ny fiarakana. Sady mbola lavitra mantsy ny diako e! Soava dia ry dada e! Dia mitandrema tsara eny an-dalana eny fa ny tany izao efa tsy milamina a! Soava dia dadabe Amity a! Dia mba hitondray voan-dalana a! Eny ry Mialy a! Dia inona no tianareo nefa? Aa! Tiako daholo rehefa zavatra tsy misy aty amintsika ko! Voaray izay dia mba mandalova matetika mikarakara sy milalao amin'i Mity kely e! Ao fa handalo foana amin'izay aho f'efa mba milamindamina koa ny asako e! Zay ary fa efa sasa-miandry ny taxi brousse eo ivelany ao e! Veloma dada, mirary soa e! Za koa aza angamba hijery kely an'i Mity dia hody amin'izay koa fa efa tena maizina ity ny andro ko! Mity kosa anie ry Mialy efa mba nanantena be hoe dodo aty taty e! Ianao nefa mba hoe tsy miasa maninona nefa raha mba mijanona matory aty e! Ao fa za no hiantso ny any amin'ny tranonareo, niantso an'i bebe moa za nga misy afa-tsy izy ny any. Ka. Aa aleo fa za no mandamina azy e! Zao izy variana mampatory an'i Mity zao dia aleo asiako amin'ity toaka mahery vaika ity ity ambina jus nosotroiny ity. Tena mampanaonao foana mihitsy anie ity fitiavana ity e! Zay. Mialy a! Chut! Moramora fa manaitra zaza. Hay efa natory. Avia vetivety aloha ndry. Tamy aho fa tonga dia mandeha any e! Andrasako ao an'efitro ndry a! Tena mifona sahady akia za ry Mialy tiako a! Tiako loatra ianao sady araraotin'le jilambo tsy vanona iny fotsiny ary mandrivotra be koa ato izany. Hay moa mbola tsy nidy ny varavarana tato fa variana tany amin'i Mialy aho. Aleo aloha apetrako ireto vera ireto dia ho hidiako ny varavarana ka. Ie, inona no itadiavan'i Tovo ahy? Tena malahelo sy mahatsiaro an'i Neny aho zany a! Raha mbola teto izy mety ho hainy ny nandresy lahatra an'i Mialy hanaiky ny fitiavako. Ee, efa nataoko daholo izao rehetra izao hatramin'ny nanamamo sy nanararaotra azy fa toa nanenenako aza ny nanao an'ireny ko. Aleo hoe mba hojerena tokoa ireny firavak'i Neny ireny e! Zavatra ho an'i ze vonatony hono izy ireny rehefa rahatrizay manambady a! Nefa ny vadiko tiako sy mamiko aza ity efa lasa tsy hitako intsony! Mety mba hanaiky ahy ihany ary ve Mialy raha omeko an'ireo e! Aleo aloha vohaina mihitsy rangahy ity vatakely ity a! Aiza moa ilay lakile teo? Hay, ity ilay lakile ity. Lasa vohaina. Oadray! Fa, fa lasa aiza daholo ny firavak'i Neny tato? Dada! Dada! Fa misy inona lesy ah! Fa inona izao e! Avia haingankaingana aloha! Jereo! Jereo ity! Jereo fa tsy hita tato daholo mihitsy ny firavaka sarobidin'i Neny! Fa ahoana kosa izao e! Io e! Fa nampiditra olona tato angaha elah? Aa! Tena tsisy olona niditra zany intsony tato. Ohatray. Za sy Maria aza efa ho iray volana zay no nisaraka ko. Tena tsy nisy olona niditra zany tato ry dada fa ahoana koa ary zany e! Nefa dia tsisy olana ohatr'izao zany mihitsy hatramin'izay e, tamin-dRazisy a! Mbola tsy nisy zavatra very ohatr'izao. Ka zany mihitsy nge e! Sao elah dia mba nampidipiditra namana tato na tsy haiko. Aa! Na mitondra namana aty an-trano aza aho dia tena tsy ampidiriko aty amin'ity efitra ity izany mihitsy. Fa oviana koa aza ireny namako ireny no taty farany e? Tsy efa ela? Tamin'ny herinandro aho anefa no nijery an'ireo mbola tao tsara mihitsy ilay izy. Hein. Tadidio tsara aloha fa ireny tsy hanjavona tampoka izany fotsiny an! Tsy maintsy tanan'olona no naka an'ireny e! Tena i Mialy ihany no nentiko tato le tamin'le indray andro iny a! Han! Dia ho sanatria ve? Ny mahaingana azy lesy dia zao ah! Hein? Andao jerentsika ny caméra de surveillance. An? Tsy, tsy, Inona no mampihanahana an'lah eo e? Le izy aloha tsy ho hita ao anaty caméra mihitsy ny zavatra nataonay sy Mialy tato fa tena ho hita eo hoe niditra tato izy e! Andao tonga dia jerena izay e! Fa tsoriko ry dada fa tamin'le Mialy tonga taty iny dia niangavy azy hatory taty mantsy Mity raha tadidin'i dada tamin'iny le nareo lasa tany Manakara iny e! Dia maninona? Niditra tato izy? Ie, niditra tato izy ko! Dia nijanona ela tato ve izy? Ie. Dia mazava ho azy izany fa izy no naka ny zava-drehetra tato anatin'ny vata tato. Dia ho sahany ve ry dada? Ohatran'ny tsy mino aho a! Za koa ary ohatran'ny tsy mino a! Fa aleo tonga dia ndao aloha jerena daholo ilay video rehetra rehetra e! Humm, ndao ary e! Tena zay no ahalalana ny marina rehetra. Tena tsy vanona ianao ry Maria a! Ha! Ianao ve dia nieritreritra fa tena fitiavana no niarahako taminao e? Tena za rangahy no adala nanaiky nirebirebenao tamin'ireny a! Dia vitanareo tokoa mantsy ny lalao ny sentiment-ko ry Jimmy sy Maria a! Fitiavana, fitiavana no nandrasako anareo nefa izao. Zao ny havalinareo anah. Olona mihanana ianao e! Za ve bandy ohatr'izao dia eritreretinao hoe hijanona amina sipa ohatr'izao fotsiny e! Yes e! Ary mangina teo koa rangaha vavalilahy io a! Sao dia ho tifiriko eo ny tontondro eo alah! Mba miangavy anareo polisy re mba eto hidina any amin'izay ireo olona meloka ireo a! Tena zany mihitsy ka! Mahatsiravina na mijery azy aza. Any am-ponja indray ky ny tohizana ny serantsika ry piso kely a! Eny lesy malala a! Tena efa ho lasa adala mihitsy ireny. Aza mihatsara velatsihy eo koa ianao ry Tovo a! Heverinao fa tsy tadidiko nga ny zavatra nataonao anah? Mialy a! Mifona akia fa tena nentim-pitiavana anao loatra ange aho e! Ka inona no tsy nitsoranao tamiko hoe tianao aho fa noraraotinao fotsiny? Ary fa inona izany zavatra resahanareo izany e? Eny tokoa ahy e! Tsy efa reny adala ireny ve no nanakorontana ny fiainanareo dia efa reny tratra ireny? Fa angaha mbola misy olana hafa indray any e? N'inon'inona dia za tsy biby fa olombelona e! Ary olombelona manana ny hajako aho fa tsy fitahana dia avy eo araraotina. Tena mifona akia Mialy a! Tena mifona aho! Tena milela-paladia kia! Tsy tia anao izany aho Tovo n'inon'inona a! Tsy tia anao aho! Tsy mila anao aho! Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Ringam-pitia. Tantara nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'i Ainasoa, Ihary, Tovo, niaraka tamin'i Kaina, Lova, ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanao tontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.